Faly miarahaba antsika jiaby vahoaka malagasy, faly zahay ato miaraka amin'ny Grand Sadary, animateur Le Baba, miaraka amin'ny Catalina o. Fitiavagna io rô mafoake Angomagna io mampigaka toake. Ravoravo magnatriky ny mbola tsara, akory alo ho antsika jiaby. Wendy Cathalina izy fa novolagnin'i Sadara ho antsika teo igny zay, izy moa no vahintsika. Wendy Cathalina mbola tsara tonga soa eto amin'ny page-n'ny animateur Le Baba. Ya, magnano mbola tsara anao dia magnano mbola tsara antsika jiaby mpagnaraka. Mhm. Maro be ny olo zay mizaha antsika amin'ny jour ty, maro ny olo zay efa mahay, azovy marigny Wendy Cathalina. Fa ny an'ity tia hay zay, tia fantatra zay, azovy marigny Wendy Cathalina, olo baka ia, efa tegna agnaragna ve zay Wendy Cathalina zay? Ya, Wendy Cathalina tegna agnaragna. Baka Antsohihy, Tombotao, nipetraka tao, zegny tokony azoko ambara. 20 taogno zazavavy. Ya. Tia agnontany zay Wendy Cathalina satria io fa nahaizagna anao Wendy Cathalina zay ary nahaizagna anao koa magnano resaka mozika. Tia agnontany zany zahay ny tegna marimarigna aminazy hoe rango tamin'ny taogno firy nagnano lamozika izy koa azon'i Wendy Cathalina honogno ary ino mozikanao tamin'ny voalohany tamin'izay fotoagna zay. Avy eo amizay izy koa raha zahavagna managna talenta be Wendy Cathalina amin'ny resaka mozika. Misy la famille ve mpihira tagny taloha tagny sa chorale rô de lasa mpihira Wendy Cathalina taty afara? Non, tsy haiko na nisy nihira talohaloha tagny fa je suis pas sure. Fa za ndraiky nandalondalo chorale hely zay fô tsy de tagnatiny loatra. Fô za amizay 2017 za nanomboko nidriky studio voalohany. De zoky zay raha nataoko zokizoky malemilemy zay tamin'izay hira nataoko voalohany. Voilà, 2017. 2017, io fa nidriky studio voanalohany, io fa agnaboaka hoe ty za, ty Wendy Cathalina zegny, tsy sarotro ve nagnaboaka zegny tamin'ny public, ty misy artiste vaovao, Wendy Cathalina ny agnaranazy? Au début malôha tagnatin'le volaniko zegny fa minety satria za le nagnano za kôfa nagnano hira zegny za nisy hira araiky zay tamin'izegny de za zegny tiako hoe nitarigna ninahy fô tandrignesako hoe za zay araiky vu que za farany olo timide megnamegtra za na hira naharegnin'olo fô tsy tsy tiako tamin'izegny de de ny kasida amizegny tsy haiko taiza naharegnesany hira io de nivolagna izy alô izy ataontsika clip volagniko tamin'ny mamiko raha io ah ozy izy tsy mila magnano clip clip zay ozy izy hoe aza magnano zegny fa kôfa hira anao tavoninahy de tandrigneso anah de tegny moa tegny donc tsy haiko huit mois sa neuf mois taprès-n'izigny mamako amizay nivolagna ah vas-y alô volagnina atao fa clip de nata tegna maso aminjay lônahy ohatry de nata igny nagnaraka ny faharoa ny fahatelo jusqu'à zay lasa tiako tavela Tavela. Love. Love amin'ny mozika. Wendy Cathalina, anao zegny rango tamin'ny 2017 izy anao teo efa nilomagno tagnatin'izay resaka mozika zay. Wendy Cathalina magnaboaka album sa io fa magnaboaka nouveauté magnaboaka nouveauté fo? Zany hoe misy album manokana zegny Wendy Cat- izy koa misy zegny raha zegny efa firy album-nao isaka amizao tsika mikoragna zao ty? Voaraiky fogna album-nahy sy voly zay premier album-nahy de za ndraiky managna eritreritra hagnaboaka mixtape amin'ny tagno tô mety dans un mois fa izy amin'ny faran'ny tagno tô de mety zegny dônko ny magnaraka. Par rapport amin'ny fahitavan'i Wendy Cathalina izy, manakory ny hiaignana agnatin'izay resaka mozika zay? Sarotro ve ny miaigna agnatin'ny mozika? Sarotro? Sarotro, tegna sarotro. Za malôha izy kô olo ohatry za tô hitako sarotro be satria tsy haiko, za bôka olo zatra zatra fiaignananahy talôha, de za olo tsy de mivakivaky lôha na le fait hoe na miboaka nandeha ohatra hoe Behoririka raha aman-jaigny masontolo mizaha anah, ah magnan'igny antegna tsotsotra voakapa korokorontagna hely, fizahavan'olo anazy zegny zare kôfa mahita anah andavanandro tavan'injare hitanao ohatry mahita anah le agnaty clip le raha regny, alors que c'est pas comme ça, za farany olo tsotra de tsy haiko, tsy haiko za volombolanin'olo. D'accord, volagniko ndraiky koa 2017 de tsika jeudi on est déjà 2022, ny lalagna nandalovan'i Wendy Cathalina tagnatin'izay fotoagna lavalava zay, nanakôry? s'est bien passé malôha, tsy de nisy hoe complication be loatra. Fô mandeha moramora ake fô atsika. Tsy mikoropoka, tsy mikarôsaka. Tsy mikoropoka, tsy mikarôsaka. Somary impody hely antsika amin'ny taogno 2021 zay lôso teo igny, izy koa magnano jery todiky ny asa zay vitan'i Wendy Cathalina, nagnano karakôry ary ny asa zay nataon'i Wendy Cathalina tagnatin'izay 2021 lôso teo igny zay? 2021 za donc je pense pas hoe za tegna nagnaboaka hira 2021 fa mety 2020, 2020, 2022 fa 2021 za tsy de raha loatra. Ok basy, antsika zao ty agnivon'ny taogno 2022, azo lazaina agnivognivo antsika, de ny raha mety handalo, ny raha mety vaovao mety atolotra ho an'ny mpankafy public, io fa niboaka le misaotra anao tsy ela loatra niboahan'igny, agnisan'ny tian'i Nosy Be zegny igny mozika igny, ny tegna marigny isaka Wendy Cathalina magnaboaka lamoziky, Nosy Be tsisy tsy tian'i Nosy Be zany hiran'i Wendy Cathalina, donc igny niboaka misaotra anao, ino raha mety handalo afaran'igny misaotra anao igny? Misy single-nahy zay hiboaka tsy ho ela. Tournage vitanay une semaine fa mandigny izy vita tanteraka de zegny boka tsy ho ela fa misy extrait nazy nataoko amy tiktok agny Aleva zay titre nazy de Aleva Aleoko Wendy Cathalina mariparagna antsika ny koragna satria io fa nareo zegny artiste ary anao zegny viavy Te hanontany za, maromaro tournée andehananao fa te hanontany zegny za aia faritry andehananao Wendy Cathalina, anao koa fa andeha amy faritry io à l'aise zany hoe karaha hoe tianao be zegny, zany hoe zegny le public bôka samby amin'ny public-nazy ny faritry maro fa isaka anao andeha amy tanàna araiky io ravoravo ary anao hitanao ela aby ny andehanagna ampisamao eo amy faritry io, aia faritry io izy koa zavatsika? Majunga. Majunga? Ino zegny tegna itiavanao Majunga ao? Tsy haiko fô tiako, public akany tiako, eh tiako eh, tiako feky. Ya. Sao de misy lehilahy avy Majunga? Aha, tsisy lehilahy avy Majunga zegny malôha fô izy fô zegny. Ya, Majunga. Tanàgna tiako aloha ka, tiako feky, agny tiako. Ary taia basy ny toeragna zay ataontsika hoe nandiananao tsy à l'aise, zany hoe misy raha somary tsy mampa à l'aise Wendy Cathalina fampisehoagna zay natao? Non, tsy de hatreto malôha mbola tsisy. Mbola tsisy? J'espère que tsy ho hisy. Ok basy, de amariparagnatsika izy Wendy Cathalina misy oro agnatin'ity fiarahantsika ty, oro zegny Wendy Cathalina somary un peu miavokavogno, asa oro ô tsy ho za, tsy ho za. Non, tsy tsy marina. Tsy anao zegny e? Wendy hafa zegny fa tsy za tsy miavogno, za mbô hitanà za miavogno? Non, tsy miavogno zegny za. Ya. Tsy haiko. Fa matetiky fô vu que za misy regard masiatsiaka zay de masonà mibelaka ndraiky efa ataon-jare masia. Iny ndraiky azoko onogno e, iny ndraiky azoko onogno raha volagninao zegny, masonao mizahazaha zegny miteraka angôvo, zany hoe misy Ok, oro zegny Wendy Cathalina tia magnano featuring miaraka amin'ny artiste fa misy artiste tegna tianao zegny ary reo zegny mi-douter hoe misy raha hafahafa zegny agnatiny ao fa io ny Armada. Olo mitovy-draha zokiko fa zokiko feky boka zay, raha hafahafa ino koa. Non, tsy ho zaho e, ho rô. Izy fa ho rô zegny tsy marigny. Tsy marigny? Non, tsisy raha hafahafa zegny entre zay. Izy minday za karaha zandriny, za minday izy karaha zokiko. Fa magnano zegny relation-nay fa tsisy hoe zavatra miafina ambadimbadika. Ok, isaka amizao ty mbala anao zaraiky zegny no manôratra hira, auteur, compositeur, de managna manager zany anao mi-gerer ny raha jiaby sa mankarakôry? Non, za sady miasa sady interprète koa za en même temps, maro tsy hiranahy jiaby za fô maro olo miaraka miasa aminahy, misy Davalda, misy Anise, maro feky, de za tsisy manager hoe tegna manager mamehy za fa mamako, mamako mi-gerer carrière anahy jusqu' aketo. De izy koa azon'i Wendy Cathalina onogno ny rythme zay magnavanagna Wendy Cathalina, misy rythme hitanao tsara bekiny fa anao zegny mihaino kokoa, zany hoe à l'aise kokoa zany anao mihira izy, ny rythme mozika ataonao zany. Zouk e, compas ô raha le Ya. regny tiako, regny zay hitako plus à l'aise. Dikazay mbala azo eritreretigny un jour viendra Wendy Cathalina hagnano salegy? Oui, fort probable, oui, misy lesy za. Ah non, tsy salegy fa migodro mais c'est à peu près la même chose fa ya. Reggae. Misy hirako reggae, anao tandremo. Misy. Ino? Tegna fa nagnano rap rap hely matimaty zay fa nagnano j'ai presque tout fait hein. Tegna marina. J'ai nagnano raga mo dancehall, je sais pas, j'ai presque tout fait. Raha magnano zegny ke possible za hagnano salegy zegny un jour. Ato ato aby tsy ho ela. Ato ato. Peut-être l'année prochaine. Ya. Wendy Cathalina izao volagniko teo anao viavy, tsy sarotro aminao ve ny magnano tournée satria anao zegny na eto Madagascar na ivelan'i Madagascar magnano tournée matetiky. Tsy sarotro aminao ve magnano zay zaka zay amin'ny maha viavy anao? Magnino? Tsy sarotro aminao ve ny magnano tournée gauche droite amin'ny maha viavy anao? Ça va. Le le fait que je voyage zegny tiako vu que za tia mizaza tany sauf le hoe izy koa aketo le hoe mandeha avy agny jusqu'aty mandeha tôbily le arahagna zegny igny fô ankoatran'izegny tiako mahita an-tany edy an-tegna. Mahita an-tany? Mahita tany. Na zalahy. Ok, izy koa misy olo tia invité Wendy Cathalina, kabaka zay tegna tsy foinao na misy malomalo hely entre copain quoi. Tsao fo zay misy malomalo entre copain, iny De de kabaka. tambitambiazagna amy hanigny? Non, je sais pas, tsy haiko baka asa hoe. Ah, pa. Ala, Za tsy voatambitamby amy hanigny. Ya, ohatra hoe Ah. bon nisy malomalo hely zegny de ramose anao niboaka ramose mandoky zegny anao na avy regninao agny agnitrinazy asa hoe afaka zany helokonao fotoagna zegny. Za ndraiky mety mbola vignitry fa hohaniko fô ndraiky le hanigny fô. Kabaka tegna tiako ro mazavana fely batata miaro hena. Ro mazava ny fely batata miaro hena. Ya. Amle oui. Ary araiky ty somary hafahafa hely Wendy Cathalina ny gony lehilahy zay tianao. Job sa malandilandy non. Franchement zegny. Désolé. hein? Franchement. Gony lehilahy zay ataontsika hoe tianao mba tiako baka aimy Jao malandilandy io fa tsy izy zany tsy karaha izy zany gonao. Anapaka antaniako, anao mahita za izorana lalahy karakory. Non non lehilahy joby. Ouais, lehilahy joby. De toute façon Za zala za mpihoezika e. Anao malandy. Donc zegny ny plus plus zegny tsika zio ty mivadiky hmm? Café au lait. Ouais ouais, c'est ça. Raha magnano zegny. Za tsy de tsy hoe tsy tiako fa tsy tsy goût-na hoe lalahy fotsy na mitovy taminah tsy tsy de goût-ko loatra. Fa azy maintimainty regny. Tsontsoko za L'homme Joby. noir. Tsontsoko za Joby. Ok basy, ny fagnentagnana anao a, ho an'ny mpankafy anao, ny mpagnaraka anao fa surtout ho an'ny jeune artiste zay mbala voisondrotro agny amin'ny faritry maro samihafa zay mahita ty video-ntsika ty satria iregny magniry mba tafiboaka karaha antsika karaha anareo artiste maventy antsika zao ty. Wendy Cathalina. Raha ambarako malôha faut jamais baisser les bras izy koa fa misy raha tiana atao na rêve na ino mila tanterahina mila tratrarina jusqu'à farany tsy hoe mila hoe ah zao niany kay mila kivikivy non faut pas être comme ça fa mila déter tsara koa fa magnano raha de misaotra anareo mpankafy mankatia za magname fitiavagna magnaraka Mariko anareo niany fa nareo koa tiako be magnano zegny merci mi-supporter tamin'ny raha jiaby nandalo zay donc. Ok basy moi aussi je t'aime Wendy Cathalina. Oui anah agnatin'ny le mpankafy Mivadiky déclaration. Oh ok isaoragna Wendy Cathalina nagneky nivahiny tamintsika teto niany ty na dia maro ny andraikitrinazy, maro ny asa zay ataony, maro koa ny tournée zay ataony. Fa tsy nataony tambagna zegny, nagneky izy nikoragna amintsika jiaby tamin'ity andra niany ity, karaha zegny koa isaoragna ho antsika jiaby zay niaraka taminay mizaha zahay mi-partage ty vidéo ty ihany koa, isaoragna antsika jiaby agnatin'izay fiarahantsika zay, isaoragna maventy ny partenariat zay manohagna ity fiarahantsika ity, karaha zegny isaoragna maventy koa ny Gauchard zay mpangala vidéo zahay 4K merci beaucoup, de Inay prod isaoragna maventy agnatin'izegny, karaha zegny koa Taty Chris Plage agnisan'ny manohagna ity fiarahantsika ity ka dia mankasitraka ho antsika jiaby amin'ny magnaraka koa zay miaraka ho antsika eto amin'ity page ity. Bye bye. Everina tsy ahita ankoatra anao. Fitiavako azy efa mihoatra anao. Anao nagnary iza misaotra anao. Saotra anao, za tsy anjaranao. Everina tsy ahita ankoatra anao. Fitiavako azy efa mihoatra anao.